Ya, tonga soa eto amin'ny Acoustic Gasy daholo indray. Ny hira ianarantsika izao dia hiran'i Eric Manana. Duo miaraka amin'i Bodo izy ity. Ny hevitrao ny lohateniny. A majeur ny tonalité, alors tonga dia atomboka. Ny intro izay ampianariko eto dia le intro fohifohy, izany hoe le intro matetika fataon'i Eric Manana amin'ny version live. Alors tonga dia atomboka. E majeur. E majeur tsotra. Dia rehefa avy eo, ity avy ato amin'ity paozina D ity ianao, migorisa mankato amin'ny E aty amin'ny quatrième case. Ok, migorisa. Dia tsy mijanona eo aloha fa miverina. Izay. Dia rehefa avy eo, A majeur fa position, fomba fitendry anankitelo. Ok, position tsotra le open eto. Dia rehefa avy eo, aty amin'ny cinquième case. Dia rehefa avy eo mankaty amin'ny neuvième case. Ok? Ohatran'ny paozina D ato ity fa atao aty amin'ny neuvième case. Zay. Dia rehefa avy eo miverina atao amin'ny cinquième case ianao. Atao arpège ohatran'izay ilay izy. Dia mitohy. Iny an. Ty a E, E majeur ty aty amin'ny septième case. Ohatran'izao zao le izy. Fa zay fotsiny tendrena, basse ato. E majeur de rehefa avy eo D majeur miaraka amina basse-na E. Ok, D majeur ohatran'izao fa basse-na E. Zay. De rehefa avy eo E, E majeur. De rehefa avy eo D majeur miaraka amina basse-na E indray. De eto A miaraka amina basse-na C dièse, A, A majeur, fa basse-na C dièse. Zay. Zany hoe rehefa ampiarahana. Iny zao le E majeur de rehefa eo. Iny le A majeur de rehefa eo. E, D miaraka amina basse-na E, E, D miaraka amina basse-na E, A miaraka amina basse-na C dièse. Ok? Zay. Ok. De alors tohizana le hira. Rehefa mandeha amizay le le hira, mitovitovy amizay ny accord mankeo amin'ny couplet. Manitra, ok, E majeur, manitra, D miaraka amina basse-na E, de rehefa avy eo fitiavana, fitiavana, iny e, E a, de rehefa avy eo misy accord zay, ty a, ny anarana le omeko anazy moa E sus deux ad quatre, mahatonga anazy ad quatre ty A eto ty, de ny sus deux ty F dièse ty. Haingana be ilay izy. Zay. Manitra fitiava. Hitanao haingana be. Fitiavana. Dia ty e. Ty a D majeur ihany ty fa basse-na E. Zay. Zany hoe. Fitiavana. Dia rehefa avy eo an, ny endrikao. Ty a A majeur efa hitantsika, dia rehefa avy eo ty a D miaraka amina basse-na A. Ty izao ilay D teo fa basse-na A. Ny endrikao, dia rehefa avy eo rivony. Ty a A majeur izy ty, A majeur io, fa haingana be de reveo D miaraka amina basse-na A, ty zao ny D majeur fa atao basse-na A, ok, zay. Ny endrikao ry vony ô. De ito A majeur, ok, de. Miverina daholo moa zay. Fa rehefa miverina ilay izy a, tsy asiana an'ity zany. Dia D miaraka amina basse-na eo indray. Milamina tsara. Ok? Dia rehefa voaravaka. Efa miverina ilay koa. Voa miditra ao. D miaraka amina basse-na A. Dia T A A T tony D miaraka amina basse-na A. T tony ô. A majeur. Dia rehefa avy eo accord vaovao, mijanona eto amin'ny cinquième case ihany. D majeur 7. Miory fa. Ok, D majeur 7. Ty zao mahatonga anazy majeur 7 ty. Ty C dièse ty. Miory fa. E miaraka amina basse-na D. E fa basse-na D. Zay. Miory fa sa na eo amin'ilay sa sambarana. Ok, ilay sambarana tia E miaraka amina basse-na D. Ok, ohatran'izao zao. Zay zao ny E majeur fa basse-na D. Mbara. Dia ty D majeur. Ok. Dia miverina E miaraka amina basse-na D. Averiko tsimoramora. Miory fahasambarana. Ok. Dia rehefa eo D majeur 7. Miory fiadanana. Eo zao tsika. D majeur 7. Miory fiadanana. E miaraka amina basse-na D indray. Dia rehefa eo nana. D majeur. Ok. Dia tsy mijanona ela eo fa atao revue avadika D6 ilay izy. Ok. Mahatonga anazy D6 ty B ty. Sokafana ilay izy. Ok. Miory fiadanana. Izany hoe mitsatoka dia rehefa eo arpège. Mitsatoka aloha ny D majeur dia rehefa eo arpège D6. Ok. Tapitra izay. Lalovako matetika. Iny a. B mineur 7. Lalovako ma. Tia A miaraka amina basse na C dièse izy ity. Ohatran'izao zao le A miaraka amina basse na C dièse taloha dia asiana an'ity atao amin'ny cinquième case ity a, E ty E ty. Lalovako ma. Dia avy eo D majeur tety tety ka E majeur. Ok? Dia rehefa avy eo a. Fa maty honina. Iny a. Efa hitantsika E majeur. Dia rehefa avy eo D miaraka amina basse na E. Fa maty honina. E majeur, dia rehefa eo D miaraka amina basse na E indray dia na A majeur, zay. Ok? Dia rehefa avy eo moa miverina mankany amin'ny intro. Ok, mbola misy an'izay any. Efa hitantsika daholo ireny accord ireny. Zay ilay lesona iray manontolo fa eny ary aloha fa dia mazotoa e.